Eo amin'ny raharahana fisolokina indray lehilahy lehibe iray izay fito amby fitopolo taona voafitaky ny pisoloky ary tonga hatrany folo pointy mba haka an'izay loka goavambe izay nampanantenany ireo pisoloky azy izay ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakena amintsika atao anatin'ity video ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny video antsika ary tsara voatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahito isan'andro tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga de vavany ndao ary ny tonga tsy miaraba hony namantezitra ka dia faly miaraba sika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity tenako amin'ity androandroany ity arakin'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny raha fisolokina lehilahy lehibe iray no tena iompanantsika atao anatin'ity video ity fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto mahakasika ilay raharaha fanapozinana ara-tsakafo nampiteny ny vavolombelona sy ny manampahaizana ny ministra samy nilaza ireo marary sy narary fa nihinana sakafo toa ny tarte, donate, pizza, mortadelle, fromage ary maskita. Ny harivan'ny fety somary nisy ireo narary andoha, ny alahady maraina nandoha, ny vezivezy nandeha dokotera, ny asempotra be dia nakeny amin'ny hopitaly. Nisy koa anefa no nilaza fa somary nararirary ohatra ny hoe voan'ny gripa fa tsy naninona be. Milaza ho nitsaboina tsara voakarakara ara-dalàna nahazo fanafody ara-dalàna teny amin'ny hopitaly moa ireto izay nijoro vavolombelona araky ny fampiresahana azy ireo hatrany. Ny manampahaizana kosa manazava fa tsy botilisy mavelively no nahavoa ireo olona izay ny sakafo teny ambohy malaza ka nahatonga ny fahafatesana izay maro dia maro vokatry niny finanana sakafo teny amin'ny anniversaire teny ambohy malaza iny. Etsankilan'izay marobe mantsy ny resaka mandeha etsiroa mahakasika ny fanosoram-potaka ny ministry ny fanatanjahantena ka noho izay dia tsy maintsy nandray fepetra izy ireo amin'ny fametrahana fitoriana manoloana an'izay fanalambaraka azy an-tambazotran-tserasera etsiroa ity ministra ny tanora sy ny fanatanjahantena ity ka nalefa ny eny amin'ny cybercriminalité izay fitoriana izay mahakasika an'izay fanalambaraka azy amin'ny resaka raharaha ambohy malaza sy ny fifandraisany amin'ny ireo olona izay voatontonona ao an-tambazotran-tserasera Facebook ireo ka dia andrasantsika eto ara ny mahakasika an'ity toy ny fanatiadiana sy ny fitoriana izay napetraky ny ministra ity. Eo amin'ny resaka vaky fasana indray mampimetra-panontaniana ihany ny antony tena mahatonga an'ity halatra taolam-baty sy halapaty izay efa nisy hatramin'ny ela ka mandraky teny androany. Razana misa 20 tamin'ny 50 tao ampasana iray tao ambohy manasina Betafo distrikan'ny Rivonimamo no nisy nandrobo. Tamin'ny andro ny afako maliny hita fa nisokatra ny varavaram-pasana ka taitra avokoa ireo ponina manodidina teny an-toerana teny ary izay no nahatonga azy ireo niditra vetrany amin'ny fitsidiana ireo fasana izay vaky ireo ka teo no nahafantarana fa razana 20 tamin'ny 50 tao ampasana no very ary tsy mbola hita mandraky teny androany. Ao anatin'ny fanatediana tanteraka ny mpitandro ny filaminana any an-toerana any amin'izao fotoana izao mba hafantarana ireo izay tambazotran'ny mpamaky fasana sy mpangalatra taolam-paty ireto. Ka mipetraka ihany ny fanontaniana amin'ilay hoe inona marina no antony mahatonga ny vaky fasana sy halatra taolam-paty sy halapaty io ary atao inona ireo zavatra angalarina ireo raha toa ka nisy foana izany hatramin'izay ka mandraky teny androany. Eo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana indray Jolay eo amin'ny fololahy eo no nanafika vehivavy tao an-trano teny Malao Ampanefy ny asabotsy lasa teo manodidina tany amin'ny 1.20 ralina sasany tany hoany no niseho ity trangana fanafiana ity. Tsy nisy ny saritava izy ireo norongo basipleta iray sy fusil à pompe iray no esorin'izy ireo ny barbeleny tamboho izay nahafahan'izy ireo ny hanika sy niditra tao an-tokotany. Tafatsofoka tao an-trano ireo olon-dratsy nomeny iray totondry ny handrin'ilay renim-pianakaviana izay tompo-trano sady nohorohoroiny sy nambanany tamin'ny basy vokany vola mitetina 5 hetseriary sy vola amina dolara no lasany ireo jolahy ireo. Nisy ihany koa ny finday izay misa 10 fakantsary iray ny fahitalavitra fisaka iray. Efa dify ireo jolahy voanigadina ny mpitandro ny filaminana raha nangombaovao voaray hatrany. Mbola manaitra ny polisy-pirenena atsimon-drano hatrany ireo mponna mba hiezaka mafy hamongotra ireo jolahy izay tsy mampandry fahalemana tato ho ato izay. Vao andro vitsy lasa izay no nisy jolahy misa 12 nanafika teny amin'ny kanibal ankady teny Tanjombato izay nahaverezana vola 70 tapitrisa ariary sy finday misa 70 dia izao sahady efa misy fanafiana mitranga indray eny amin'ny manodidina eny hatrany.
Andao am'izay ho resantsika ny mahakasika an'ity trangana fisolokiana izay nanjoy an'ity lehilahy lehibe fito amby fitopolo taona ity. Voafitaky ny mpisoloky ity ray aman-dreny be avy any Antananarivo ity ka tonga hatrany 10 pointy. Ramaronjakasoa no anarany, fito amby fitopolo taona izy. Naharay SMS félicitation fa anisan'ireo tsara vintana nahazo volabe avy amina orinasa iray ny tenany. Noentiny hafalimpo i dadabe ka niala tany Antananarivo haka ilay vola tany 10 pointy izay toerana nolazain'ireo mpisoloky hangalana ny vola. Tratra hariva tany an-tany izy nefa tsy misy fianakaviana hivan-tanana ka noraisiny tompon'andraikitra tany an-toerana tamin'iny androny omaly alina iny. Hoalefa amin'ny fianakaviana Atamatavo moa izy amin'ity androany maraina ity. Nilaza izy fa manana havana any Atamatavo mantsy. Ka hanatra mitandrema ihany ry zareo amin'ity resaka fahazahoana SMS isan-drandro amin'ity resaka fisolokiana ity fa ny raty tsy kely lalana ary miseho amin'ny endrindrehitra izany fisolokiana izany amin'izao ankehitriny izao ka fakafakao tsara ary fakafakao lalina ireny karazana SMS izay voaray ireny fa tsy sanatria ka hoentim-po sy hoentiny hafaliana be loatra ka lasa manao ohatran'ny itony dadabe izay efa 7 taona itony ka tonga hatrany 10 pointy andehaka an'izay loka goavambe izay nalefan'ireo mpisoloky tamin'izay. Misy dia tena tsy mataho-tody ny olona satria lehilahy lehibe efa 7 taona dia mbola sahanao ihany no misoloky sy mamitaka azy amin'ny alalan'izay SMS amina resaka loka isan-karazany izay. Ary tsy vitsy amin'ny olona moa mbola tsy mahafantatra ny fisian'ireo mpisoloky ireo amin'izao fotoana izao ka mbola maro ihany ireo izay voajonon'izy ireo amin'ity resaka raharahana fisolokiana ity. Efa ela izy ireo nanao an'izay fa mandraky teny androany dia mbola sarotra ny hamongotra azy ireo hatramin'ny fakany. Efa misy ihany ireo izay voasambotra manoloana an'ity resaka raharahana fisolokiana amin'ny alalan'ny SMS ity fa mbola misy foana ireo izay tambazotra izay manao an'izay resaka fisolokiana etsiro izay mandraky teny androany. Izay zay no masaka azona roso tao anatin'ity vidéo ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa nahita isan'andro. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.